Saotra amin'ny dera mankalaza manome voninahitra anao zahay ry Andriamanitra resanako fanemasina. Noho ny fitiavanao sy ny famindramponao mbola mahavelonaina anay, afaka miaino ny teninao. Saotra anao ry rainay any an-danitra nanome anay an'i Jesosy ho faty sy hisangana tamin'ny maty mba hananana fiainana. Saotra fanahy masinao noho ny asanao anatinay azahoanay mandray an'izany Jesosy nitsangana amin'ny maty zany ho fiainanay. De mangataka aminao azay mba izany heriny nlay nitsangana tamin'ny maty zany de Kristy Jesosy no hitoetra ao anatinay, hoentinay mamakivaky ny fiainanay ary hanjaka ao amin'nytokantranonay zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany, hanjaka sy hanapaka amin'ny fonay zany Jesosy nitsangana tamin'ny mba ny teninao fanahy masina voninahitra anaranao ho fiainana sy fiadananao anay. Amen. Ny voalohany indrindra ry havana dia misaotra an'Andriamanitra isika mahazo ny paska zay atsarovana indrindra nitsanganan' Jesosy tamin'ny maty. Jesosy lay nitsangana tamin'ny maty koa ny anjaka sy anapaka amin'ny tokantranotsika, anjaka sy anapaka amin'ny fotsika tsirairay avy. Arak'izany ny fampianarana zay rotsintsika eto dia mitondra ny lohateny hoe ny hery ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty. Ny hery ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty. Ka dia firaibesaka amin'ny paska izany lohateny zany. Kanefa dia nakandinitry soratra masina ny sotonana an'izany lohatenitsika zany de ny Filipianina toko fahatelo nandininy fahafolo ka hatramin'ny andininy fa raiky ambin'ny folo. Filipianina toko fahatelo nandininy fahafolo ka hatramin'ny andininy faraiky ambin'ny folo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: eny mba ho fantatro izy sy ny hery ny fitsanganany tamin'ny maty ary ny fiombonana amin'ny fijaliana kampiviana amin'ny endriky ny fahafatesany, raha mba misy ahatrarako ny fitsanganana amin'ny maty. Amen. Mba ho fantatro Jesosy sy ny hery ny fitsanganany tamin'ny maty. Io no nampianarin'ny apôstôly Paoly ny fiangonana tany Filipi. Ny afantarana tsara hoe ahoana zany heriny Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany. Ahoana ny andraisantsika izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany. Ahoana no itoriantsika izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany. Ireo no zavatra lehibe horesantsika ao anatin'izao tenin'Andriamanitra izao. Hery hoe ny herin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty dia herin'Andriamanitra velona fa tsy mba Andriamanitra maty intsony satria efa nandresy ny fahafatesana. Io lay hery. Ary zany hery zany no hiasa amin'ny tokantranonao, hiasa amin'ny fonao, la herin'Andriamanitra velona amin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Ka raiso izy raha izy no manjaka sy manapaka amin'ny tokantranonao sy ny fonao, dia lay hery nitsangana amin'ny maty koa no hameno zany tokantrano zany fo izany. Arak'izany raha resana ny hoe nitsangana amin'ny maty dia nambarana fiainana zany hoe fitsanganana amin'ny maty zany. Ka dia azo adika tsara hoe ity hery ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty ity dia hery ny fiainana sy hery ny fahavelomana. Hery ny fiainana sy hery ny fahavelomana. Ahoana zany hery ny fiainana sy hery ny fahavelomana zany? Hery maneho n'Andriamanitra mpamorona sy mpanome fiainana an' Jesosy ary tompo ny fiainana, mpizara fiainana an'i Jesosy. Eo izany hery ny fiainana zany.
Jesosy tenany raha teo no manazavy zany amin'ny Jaona toko fahafolo ny andininy fahafolo hoe zaho avy mba hananany fiainana ary hananany be dia be. Dia sindriany sy mafisiny epistilo any Hebreo zany toko fahafito ny andininy fahaenina ambin'ny folo fa Jesosy dia manana ny herin'ny fiainana tsy manam-pahataperana. Hery ny fiainana tsy manam-pahataperana ao am'izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany. Ko raha zay nany hoe hery ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty de zao hery manolotra anao fiainana be dia be, hery manolotra anao ny fiainana tsy manam-pahataperana manakizay. Ary io ny filazantsara zaraina aminao amin'ity fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty ity nany pasoka izany. Fiainana tsy manam-pataperana zany hery zany, hery ny fiainana. Akoatra zany dia hery mandresy ny fahafatesana, io hery ny nitsanganan' Jesosy tamin'ny maty io, ary tsy misy hery hafa handresena ny fahafatesana. Ivelany Jesosy nitsangana tamin'ny maty, ivelany Andriamanitra velona, de tsy misy hery mandresy ny fahafatesana. Hebreo toko faharoa ny andinin'ny faefatra ambin'ny folo dia ambarany fa Jesosy dia manana ny hery ny handresy lay manana ny hery ny fahafatesana dia ny devoly. Ka dia ny fahafatesana no resena ka levona tantera. Zay no ambarany soratra masina, hery mandresy ny fahafatesana sady manome fiainana. Arak'izany dia mifoho fitiavana ity hery ity, hery ny fitiavana ny mpanota no manosika Jesosy ho faty sy hitsangana amin'ny maty. Ho izy amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo na andininy fahatelo ambin'ny folo, tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao de ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Hery ny fitiavana ka namangidy azany kapoaka ny sotroiny mba hanehoany fampandresiny fahafatesiny de tsy maintsy ny sotroiny zany maty izy kanefa nitsangana tamin'ny maty. Hery ny fitiavana ny mpanota, tsy zany tsy mijanona ho tiany mpanota ihany zany hery zany, fa hery manangana ny mpanota maty ka mamelona azy, hery manangana ny mpanota maty ka mamelona azy. Tena tianao Jesosy miavana, ka ny heriny dia ny hanangana anao hiala amin'ny fahafatesam-panahy. Eny, fahafatesanao fasana koa aza rahatr' zay ka hanindra anao amin'ny fiainana manak'izay. Izany io hery ny fitiavana io, izany io hery ny fitsanganany tamin'ny maty io. Raha nanangana amin'ny Lazarosy Jesosy ao amin'ny Jaona toko fa raiky ambin'ny folo na andininy fa dimy amby roapolo de nazavainy tsara zany ka hoy Jesosy, izaho no fananganana ny maty sy ny fiainana, zay mino aina de maty aza de ho velona indray. Eo la hery ny fitiavana manangana amin'ny maty ny mpanota. Amafisin'ny Paoly zany ao am'y Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo andininy fa roa amby roapolo, fa tahaka ny nafatesan'ny olona rehetra ao amin'ny Adama no ahaveloman'ny olona rehetra kosa ao amin'ny Kristy. Maty no ny fahotana tao amin'ny Adama izy, kanefa ao amin'ilay Kristy nitsangana tamin'ny maty no havelomantsika, ary zany no hanasananao androany hiarabelona amin'i Kristy Jesosy. Famindrampo amin'ny mpanota zany, hery ny famindrampo izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany, mamindrampo amin'ny mpanota izy ka maty nitsangana tamin'ny maty mba hananany mpanota sy ainana. Tena sarobidy zany ity herin' Jesosy nitsangana tamin'ny maty ity, nefa raha handray azy ny mino de tsy azo sarahina amin'ny fanahin'Andriamanitra velona. Ny asa mpamonjeny Jesosy manontolo raha nonoka tamin'ny fahaterahany torotoroana tamin'ny herin'ny fanahy masina, raha nitoroteny izy de ny fanahin' Jehovah natoamiko nanositra hay toroteny somahafaly, raha namoaka de amin'izy de raha ny fanahin'Andriamanitra no amoako de amin'izy de efa tonga aminareo ny fanjakan'Andriamanitra. Eto amin'ny nitsanganany tamin'ny maty de sindrian'ny Paoly
ao amin'ny epistiliny soatany ho an'ny romana toko fahavalony andininy fa raiky ambin'ny folo hoy izy araha ny fanahinzay nanangana an' jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo de zay nanangana any kristy jesosy tamin'ny maty no hamelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny zay mitoetra ao anatinareo lay fanahy hoe tsy vita nanorotoro ihany nampitoro teny ihany namoaka de aminia ihany ary nanangana an' jesosy tamin'ny maty ary tsy vita ny nanangana an' jesosy tamin'ny maty izy fa mitondra an' jesosy nitsangana tamin'ny maty ao anatin'ny olona ka manangana ny mpanota maty hiala ny fahafatesana kanana ny fiainana mitsangana amin'ny maty ara-panasika am'izao fiainana zao fa hitsangana amin'ny maty andova fiainana manankizay ratsay ao an-danitra tena ny fanahin'andriamanitra velo heri ny fanahin'andriamanitra nanangana an' jesosy tamin'ny maty sy nanangana ny mpanota maty arak' zany dia hery mahatonga ny mpanota ho olona vaovao satria no avaozyny jesosy lay nitsangana tamin'ny maty no avaozy ny fanahy ny fananganana amin'ny maty ka dia vaovao velona marina masina ny mpanota vokatry ny fitsanganan' jesosy tamin'ny maty sy ny fanahy ny fananganana ty herin' jesosy ny sangana tamin'ny maty ty koa dia hery mandresy sy manafaka teo sika de nilaza hoe hery mahatonga ny mpanota ho vaovao marina masina ary velona de ianao zany aozony ka tonga olona vaovao araka ny tenin'ny apôstôly paoly raha misy olona amy kristy de olona vaovao izy zany ao amin'ny kristy mitsangana tamin'ny maty sady manana any kristy mitsangana amin'ny maty isika ao amin'ny kristy ary kristy ao anatitsika ao anatinao sy ao amin'ny tokantranonao io lay mpanota vaovao velona marina masina hery manafaka hoe hery mandresy hoe mandresy ny fahafatesana efa nambarantsika teo zany mandresy ny fahotana mandresy ny heriny devoly mandresy ny fanao rasiny zao tontolo izao rehetra eny ny fahavalo rehetra aza mandresy am'izany ianao sady afaka am'izany ianao afaka tamin'ny fahotana afaka tamin'ny heriny devoly afaka tamin'ny fahafatesana afaka tamin'ny helo afaka tamin'ny heriny zao tontolo zao afaka tamin'ny herin'ny fahavalo rehetra zay mamatotra sy mangezanao na inona izy na inona izy andro hoany anio zany hery manafako zany zany hery mampandresy zany nomeny anao ary zany mahatonga an' jesosy milaza hoe raha ny zanaka no afaka anareo de ho afaka tokoa anareo tao natoko fahavalo andeha nyfaina amy tempo ianao zany nafahany lay nitsangana tamin'ny maty zany ary tsy vita ny afaka fa manoatra noho ny mpandresy aza hoy ny apôstôly paoly amy romanina toko fahavalony andeniny fa fito amy tempo manoatra noho ny mpandresy mpandresy mandrakzay zany manoatra noho ny mpandresy zany io no vokatsoan'ny fitsanganan' jesosy tamin'ny maty nalazaina hoe pasika ihany koa ny fahafatesana arak' zany no resena kalevina koa ny korintiana voalohany toko fahadimy ambiny folo ny andiny fahefatra amy dimampolo ny fahafatesanao aiza ny herinao ry fahafatesanao aiza ny fanondronanao ny fahafatesana no resena kalevina ianao io mpandresy ny fahafatesana ianao ninoninona hery ny fahafatesana avy amy devoly avy amy filaniota araka ny romana toko fahina andiny fahatelo amy roapolo hoe fahafatesana amy tambiniota fa fiainana manrakzay kosa ny fanomezana ao amy kristy jesosy la nitsangana tamy maty ka dia tsy matazona anao fasana tsy matazona anao ny heriny fahafatesana avy amy devoly na avy amyota na avy amy filaninofo fa resy zany tsy noho ny heriko fa noho ny heriny lay nitsangana tamy maty sy ny fanahiny ilay nanangana amy maty zay mitoetra ao anatiko sy mitoetra ao anatinao mahafaly zany ry havana zany filazantsara madiso mangarangarany zany zany filazantsara madiso marina ary velony zany zany no jesosy nitsangana tamy maty filazantsara marina filazantsara velona filazantsara madio sy mangarangarana ary fazantsara maharitry manankizay ka soratina ao anatin'ny fonao zany filazantsara zany ka ho velona
ho marina, ho madio, ho mangarangarana, ao anatin'ny fonao. Izany Jesosy nitsangana tamin'ny izany. Ary izany nahatonga ny mpianatra faly. Amin'ny Jaona toko faharoapolo ny andininy faharoapolo. Rehefa nasehon'i Jesosy azy ny tanany sy ny lany voany, dia faly ny mpianatra. Ka izany Jesosy nitsangana tamin'ny maty izany ry havana, hery mitondra ny fifaliana. Ary izany no hirantsika, hirantsika telo amby telopolo amby zato. Teraka ny fifaliana, tondraka ny filazantsara, andro ny fitomaniana, mody ho pasaka tsara, ny falitsika ry havana. Fanomenan' izany filazantsara ny fifaliana izany. Inona ny filazantsara ny fifaliana? Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Atolotra ny mpanota, ka hanana ny mpanota sy ny mpanondroka reraka rehetra. Vokatry ny fahoriana, vokatry ny ady, vokatry ny problema maro samihafa, Jesosy nitsangana tamin'ny maty sy ny fanahy ny fananganana amin'ny maty. Io no mitondra fifaliana ho anao ry havana. Ka dia mifalia fa manana ny herin'ny fifaliana Jesosy izay omeninao androany. Herin'ny fiadanana. Mitondra ny herin'ny fiadanana koa Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Isaky ny aona tamin'ny mpianatra izy rehefa nitsangana tamin'ny maty, dia ny teny voalohany teneniny ho aminareo anie ny fiadanana. Jaona toko faharoapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Ao amin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty no fahafenoany ny fiadanana, ary ny fahatanterahany ao an-danitra rahatr'izay dia efa iainana sahady amin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty, izay mitoetra ao anatiny meno, mitoetra ao anatinao, hizara fiadanana ao anao sy nitokantranonao tokoa izany Jesosy izany. Satria ny fiadanana dia salom izany, fiavanana amin'n'Andriamanitra izany, miavana amin'Andriamanitra mpanota, havan'Andriamanitra ianao, havan' Jesosy ianao, zanany ianao, olony ianao, miraipitsaminy ianao ka mifalia. Satria izany no atao hoe pasika fiadanana, pasika fifaliana. Ary izany Jesosy sy ny heri nitsangana tamin'ny maty izany ny fototra norenantsika, ny finoantsika. Kristy Jesosy no fehezony indrindra, fondation ny finoana, fo mamelona ny finoana, loha miparika ny finoana. Zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany koa. Iny apôstoly Paoly amin'ny Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahaefatra ambin'ny folo, raha tsy natsangana tamin'ny maty Kristy, foana nytoroteninay, foana ny fonareo, mbola mitoetra ny fahotanareo ihany ianareo, dikan'izay mbola mitoetra ny fahafatesana. Kanefa sy zany, hoy ny apôstoly Paoly, fefa nitsangana izy resy ny fahafatesana. Hery mitondra fanantenana velona, hery mitondra fanantenana velona. Fanantenana ny amin'inona? Ny amin'ny fiainana marak'izay, ny amin'ny isanganako amin'ny maty rahatr'izay, ny antovako lanitra rahatr'izay. Io lay fanantenana miorona ny fitsangaran' Jesosy tamin'ny maty. Koa noho izany ny finoana sy ny fanantenana dia mitambatra ao amin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty, fototra, fo, lohan'ny finoana sy ny fanantenana. Koa tsy ny fahagagana sandoka sy ny fanasitranana sandoka sy ny valim-bavaka mety ho azonao no anankinanao ny finoanao sy ny fanantenanao, fa ilay nitsangana tamin'ny maty. Izany no fahagagana tampony dia Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Ampy ahy izay fa ny fahagagana sandoka rehetra fô mirakla sy ny fanasitranana sandoka rehetra pseudo-guérison tsy mandaitro izany, satria avy amin'ny satana izany. Fa manana ilay tena izy sy ilay tena marina sy ilay tena velona sy ilay tena madio de Kristy nitsangana tamin'ny maty, dia tsy andaitra amiko izany rehetra izany, satria fantatro izay inoako. Hery mitondra ny vahaolana amin'ny problema rehetra amin'ny fiainanao. Dia mpandinika anankiray dia nampianatra ny hoe ny fahafatesana sy ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty no mitondra ny vahaolana amin'ny olana mitambesatra amin'ny fiainany mino. Ho an'izay misotro ranomaso, izay misotro alahelo, izay sasatry ny mandohalika miantoraka ao an-tongotry ny Tompo, dia izao mahafinaritra nataon'i Jesosy tamin'ny Maria rehefa nitomany teo amin'ny fasana Maria. Tonga Jesosy niteny tamin'ny Maria hoe ry Maria, ry Maria, aza mitomany. Ilay tanan'i Jesosy feno olatry ny fitiavana ry havana, hamafa ny ranomasinao raha sendra sasatra anao. Ary zany no ambolainy ao anatinao ka hitondrany vahaolana amin'ny fiainanao na inona na inona. Eny, mety tsy ho azonao ny vahaolana tadiavinao raha tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Kanefa tsy ahatonga anao hiala amin'i Jesosy izany, fa
iorina na inona na inona mitsanga eny hatramin'ny fahafatesana aza tsy hiala amin'i Jesosy ianao satria fantatra ao ny heriny ilay nitsangana tamin'ny maty mitoetra ao anatinao mitoetra ao am'tokantranonao ka tsy iova mandrak'izay ianao arak'izany dia hery manasitrana ny ratra-po ny aretina ny ady ny olana ity Jesosy nitsangana tamin'ny maty ity ary ny tena mahafinaritra hery mampandova lanitra ny mpanota mibebaka sy mino atolotra anao zany hery ny fiainana manrak'izay zany mba hatonga anao andova fiainana manrak'izay tena mamoatra zany ny fanontaniana mipetraka ary de ahoana ary ny fomba raisatsika na iainatsika izy zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany sy ny heriny ny vokatsoan' Jesosy nitsangana tamin'ny maty ahoana no ahatonga an' Jesosy ho velona ao anatitsika araka ny tenin' apôstôly paoly hoe tsy zaho ntsony no velona fa kristy nitsangana tamin'ny maty no velona ao anato galatiana toko faharoa andininy faharoapolo inona no atao Jesosy tena ny anyny mampianatra raha te azo an' Jesosy nitsangana tamin'ny maty sy ny herinylay nitsangana tamin'ny maty sy ny vokatsoan'ny fitsanganany tamin'ny maty ianao dia hoy jesosy amin'ny jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andiny fahatelo amby roapolo raha ti ahy ianareo de hitanina ny teniko ary zaho sy ny ray no honina ao anatina olona miaina babo ny tenin'andriamanitra mivelona amin'ny tenin'andriamanitra manoa ny tenin'andriamanitra io no manana n'ilay nitsangana tamin'ny maty ao anatiny aza lasakary ny fihinananao amin'ny tenin'andriamanitra isan'andro antrampotoana rehefa malalaky na ainoana na vakina miaina ny tenin'andriamanitra jesosy raha teo ny teny hodininareo nysoratra masina fa io ny manambara mantsaka ao anaty andriamanitra ray sy jesosy ilay nitsangana tamin'ny maty ny batisa masina koa anambaran'ny apôstôly paoly ny vita batisa rehetrarehetra dia manana an' jesosy niara-maty sy niara-natsangana niara-nombona niara-maty niara-natsangana amin' jesosy araka ny romana toko fahenina ny andiny fahateloko hatramin'ny fahenina ka noizy zany dia ianao zay vita batokisa matokia minoa fa nombona teo amin'ny azofijerenany tenany io ta niara-maty sy niara-nalevina tamin'ny kristy ianao teo am batisa ary niara-nitsangana ianao sady nisakana ny maty ara-panahy no manana fiainana vaovao ahoana ny iainany zany batisa zany sanano ny fotorotoro sy mangorakoraka na fiainampibebana ny olona mibebaka ihany no velona sady manana an'ilay velona sy nitsangana tamin'ny maty tia kristy jesosy ezekely toko fahavalo ambin'ny folo ny andiny faharoa amy telopolo de mampianatra tsara fa hoe tsy sitrako ny afasesan'izay maty o jehovah ko mibeba ianareo mba ho velona ary lay zanakadala rehefa nibebaka de zao miteny tamin'ny fanoharana natao jesosy hoe ty zanako ty efa maty nefa velona indray te ho velona va ianao te hitsangana amy maty va ianao te anana nitsanganana tamin'ny maty ao anatinao va ianao tena mibebaka amy fotorotoro sy mangorakoraka fa tsy mibebaka amy vava amolotra ihany fa tena mifotorotoro sy magorakoraka tsy mba ataon'andriamanitra tsimotsimo zany fa tena iraiaina aminy ianao akoatra zany dia amy fanasany tompo koa zay mihinana sy misotro ny rano jesosy dia ambarany tsara amy jaona toko fahenina ny andiny fahenina amy dimampolo hoe zay mihinana ny nofotry sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko ary za kosa ao aminy mitoetra ao amiko i jesosy zaho ao aminy ho anao ry mpandray ny fanasany tompo aza tao zavatra kely fa sy mandeha ampahazarana ny mandray fanasany tompo fa nandray ilay nitsangana tamin'ny maty anao zany tsodrano ataonay pastora rehefa avy nandray fanasany tompo ka manao ty fizanteny ty hoe jesosy kristy tomposika zay vao ny tamin'ny azy fizanena ka nitsangana tamin'ny maty no efa nanomeanareo ny tenany sy ny rano zany anao votana nanao tena sarobidizany paoly apôstôly amy korintiana voalohany toko fahafolo andiny fahenina ambiny folo mampianatra ina amy firaisanaina amy jesosy nitsangana tamin'ny maty ihany koa amy fanasany tompo ka boka ny fisaorana zay soratsika tsy firaisana amy rahany kristy va izany ny mofo zay vakisika tsy firaisina amy tenany kristy nitsangana tamin'ny maty va izany tena misy firaisinaina communion de vie amilay nitsangana tamin'ny maty ianao ao amy fanasany tompo ka tena aza atao kotoatoa na fahazarana rehefa anatona latabatra masina fa andray lay nitsangana tamin'ny maty ho fiainanao ianao ary anjaka ao amin'ny tokantranonao ka dia sarobidy loatra ny fiainam-pibebahana ny mino no mandray ilay nitsangana tamin'ny maty
Araka ny tenin'ny apôstôly Paoly ihany amin'ny Romana toko voalohany andiny fahafito ambin'ny folo, ny marina mifona no velo, zany hoe ny marina mifona no mitsangana amin'ny maty sy mandray le nitsangana amin'ny maty. Lotera de mampianatra zay toerana misy ny finoana de misy a Jesosy nitsangana tamatsy ny fiainana manrakizay. Ka raha mino ianao dia manana an' Jesosy sy ny fiainana manrakizay ianao. Tena sarobidy zany. Ny finoana ny fianatanana andraisana, ny fanomezana rehetra avy amin'izay nitsangana tamin'ny maty sy ny vokatsoany fitsanganana amin'ny maty raisinao amin'ny finoana zany. Ka de mahatonga anao ho manana an' Jesosy ao am-ponao sy ao am-tokantranonao. Noho zany de ampinarin'ny mpandinika fa fotsy ny finoana, fo ny finoana, lohany ny finoana, ny fampianara, ny toroteny, ny teolozia, ny fivavahana kristiana ity fisanganan' Jesosy tamin'ny maty ity. Sady fototra, fo, loha, lohan'ny finoana, lohan'ny toroteny, na ny fampianara, na ny teolojia, na ny fivavahana kristiana de Jesosy ny sangana tamin'ny maty io. Fototra, fo, loha mitanga. Raha esoronao fivavahana kristiana arak'izany, Jesosy ny sangana tamin'ny maty dia tsy fivavahana kristiana tsony izy. Na ny baiboly raha esoronao amin'ny baiboly Jesosy ny sangana tamin'ny maty, tsy baiboly intsony, satria Jesosy ny sangana tamin'ny maty, satria maty ilay Jesosy, resy ilay Jesosy. Raha tsy natsangana tamin'ny maty, resy ny devoly izy, resy ny fahafatesana izy raha tsy nitsangana tamin'ny maty. Kanefa tsy zany fa efa nitsangana izy. Famonjena fendro tanteraka, hery mitondra famonjena ity herin' Jesosy nitsangana tamin'ny maty ity, fahafenoana sy fahatanterahan'ny famonjena. Araka zany ity Jesosy nitsangana tamin'ny maty ity, ianao zay vita batisa, ianao zay nibebaka marina, ianao zay niny marina, de zao tsarovy fa olona vaovaontsy anao, olona vaovaontsy anao, olona mandova lanitra anao, olona manana lay nitsangana tamin'ny maty anao. Ary zao kosa, ary zao kosa anao ny raha nytompo anao rehefa olona tahaka zany anao ka tonga olona vaovao manana an' Jesosy ao anatinao zany, dia hoy ny tompo mandehana ka mitore ny filazantsara ny olombelona rehetra. Inona ny filazantsara otorina? Jesosy nitsangana tamin'ny maty ho an'ny famonjena, ho an'ny ananana fiainana, ho an'ny fandresena, ho an'ny fanafahana, ho an'ny vahaolana amin'ny fiainanao, ho an'ny andovanao lanitra. Io no torina. Mila ny herin'ny fanahy masina koa nefa raha nitory. Zao nataon'i Jesosy tamin'ny mpianatra, tamin'ny apôstôly aza mialeto Jerosalema manam-panafenarana fanahy masina. Ary amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andiny fahavalo, rehefa nampiomana sy nampianatra ny mpianatra andeha hitory ny filazantsara Jesosy, de zao miteny ahazo ely anareo amin'ny lasan'ny fanahy masina aminareo ka vavolombeloka eto Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatramin'ny farany tany. Hizaran' Jesosy hatramin'ny farany tany no anirana anao, satria efa nandray azy anao ilay nitsangana tamin'ny maty, efa manana azy anao, efa babon' Jesosy tanteraka ny fonao sy ny fiainanao. De zany zany anao amin'ny olona rehetra, ka ho Jesosy no hitany olona ny fiainanao manomboka ny hoany, satria olona nitsangana tamin'ny maty ara-panahy ianao, olona vaovao ianao, olona miaina ny fiainam-pibebahany ianao, olona miolona amin'ny finoana velona. De Jesosy nitsangana tamin'ny maty ianao, olona manana ny filazantsara velona de lay nitsangana tamin'ny maty ianao. Ary zara izany amin'ny olona rehetra mba handresy ny fahafatesana koa ny mpanota ny sedrisa, mba ho afaka koa amin'ny devoly sy ny fahafatesana ary ny elo ny sedrisa sy zay mbola tsy mino, mba handova lanitra tahaka anao koa ny sedrisa sy ny mbola tsy mino, eny hanana lay nitsangana tamin'ny maty ao am-pony sy ao an-tokantranony koa ny sedrisa noho ny fijoroanao zay efa manana lay nitsangana tamin'ny maty herin'ny fifaliana sy ny fiadanana. Lay Jesosy tompon'ny fifaliana sy ny fiadanana ane anjaka ao am-ponao ka ho fahalalandavy anao, ho feny fiadanana ny mponao na inona na inona sarotry ny onja sy ny ahmafy ny valana retina COVID-19 zay mampiororo an'izao tontolo izao, ny tahotra ny fahafatesana mampiororo an'izao tontolo izao, ianao miorinao tsara na velona na maty. Hoy ny apôstôly Paoly fa Kristy mantony avelomako
ary ny fahafatesana no azaoko tombony ka namaty aho navelona aho de zao ihany manana ilay nitsana tamin'ny maty aho ampy ahy zay mahafa-po ahy zay ary izy mahalala ny hevitra iverany ahy de hevitra ahatonga fiadanana fasilosa voninahitra ny eoan'andriamanitra ray zanaka ny faramasina zay fahazatra mitalohanitra ka azy mandrakzay vavaka sika saotra jesosy nanaiky nyfaty hitondra ny fahafatesanay ny faratsianay ny helokay nitsangana tamin'ny maty mba hanangana anay amy maty ka hanome anay fisainana hanome anay fandresena hanome anay fahafahana zay angatahnay aminao jesosy eo manjakao anatinay manjakao amy tokantranonay ny ankohonanay mivady amanjanakay ny sireny anay eny zao tontolo zao aza ho babinao jesosy ia fenoy ny fanahinao ko zahay da zao nay mitory amin'ny hafa mba hanana ny hafa fiainana hanana ny hafa anao jesosy ny sanana tamin'ny maty saotra.